Apetako eto ity angambany. Ataoko eto. Coucou. Coucou daholo. Coucou daholo. Bonsoir. Coucou Manuela. Ety eto Andranomena izay an. Entre an'Ambohibao sy Andranomena moa izany. Dia misy zavatra asehoko anareo. Misy entana tsara be, tsy haiko iza misy mety misy tia parfum. Coucou Karen. Coucou daholo. Coucou Mihaja Rakoto. Coucou. Coucou Marco. Sao dia afaka hananina kely ity afindra ery? Asehoko amin'le eh ry ry koa misy prise. Ity. Ity. Coucou, merci beaucoup Mini Choco. Fandreseko ny aina. Coucou. Ny sakafo tsy zakako dia tena mirotsirotsina be mihitsy ny tarehako a. Tsy haiko na tazanareo. Tena fragile be mihitsy ny tarehako fa ny be dia be mihitsy miteny anah hoe ah be maquillage be, misy rose et tout a. Fa za nefa ny peau-ako tena sensible be mihitsiny a. Dia normalement ny tarehako tsy mahazaka produit, n'importe quel produit. Na vao misakafo tsy mahazaka sakafo tonga dia miseho be daholo le panda. Coucou daholo. Coucou daholo. Be dia be nareo satria efa fantako fa aime les choses daholo nareo an. Dia ho hainina be zao nareo satria zavatra hafa mihitsy no asehoko anareo eto. Coucou Nina Cruz. Bon, reto misy parfum tsara be, reto misy brume an. Tonga dia mivarobarotra be moa aza. Authentique daholo reto an. 120 000 ariary zao le amin'itony. Dia provenance de France daholo le izy. Coucou Martino Fiti. Désolé fa misy tsy vitako kokoa fa mandeha rapide be le commentaire. Misy produit be dia be ato an, izay intéressé s'il vous plaît an. Dia ny tonga dia mitenena fa misy mi-intéressé anareo. Aleo aloha alaiko akaikikaiky to produit reto ato. Ato amin'ny Be Beauty an, entre ny Andranomena sy Ambohibao ity toerana ity an, eto amin'ilay immeuble hoe Haingo eto. Io. Mihinana akia citron, merci beaucoup Tiana. Tena rotsirotsina be ny tarehiko, tsy haiko raha hitanareo. Tsy hoe le rupture indray akory no mahatonga an'izao hoe nihinana faty ny nosy rose fa anona fa tsy nahazaka sakafo aho no mahatonga an'ilay izy. Dia asehoko anareo ihany aloha reto. Reo daholo ny prix a. Misy brume a. Misy parfum authentique daholo a. Ity a, ny prix an'ity a, mandeha ity zany mandeha singany ity a, dia 40 000 ariary le singany. Ohatran'ny kelikely ve ny ao anatin'ity? Ie, afaka jerena, aleo sa sokafako kely. Le toerana Tony Oran ety Andranomena. Hein? Oui. Pima ny Pima fa mihitsy, oui, fa atsika atao amy Bibi ay. Ah, ndraiky ike misy rasoir ina moa, lame. Bon, asehoko anareo ihany aloha reto de misy miintéressé a. Andrekaky eo misy miteny hoe tiako be le lokom-bolonao. Tena olona mbola tsy mpanaraka anah ngambany. Tsisy filtre aky io red, tsy haiko a, tsisy filtre ny direct sur Facebook, tsisy filtre ny tarehako, fa ao amin'ny TikTok de misy filtre. Misy hoe body crème ty a, 40 000 ariary reo an'izay intéressé. Ho an'izay intéressé de afaka manao JP. Ray lasa 10 mitady toerany. Le parfum pour homme aseo, parfum pour homme reto ambony reto. De ny prix a, sao de afaka takarina kely reto. Andriamanitra, tsy parfum ay, tsy amidy ay. Aiza le parfum pour homme teo? Tsisy parfum hein? Ty misy standard parfum pour homme a, 40 000 ariary le kely be, tena kritika kely le izy, de 120 000 ariary ny totalany, 160 000 ariary ny izy rehetrarehetra. Ohatr'izao ny ao anatiny, authentique daholo a, authentique France ave. Oui, madame Rahajarmanana Fitiavantsoa, oui, authentique daholo. Mifatifaty kely, 160 000 ariary ty a. Zao. Coucou Glenn. De afaka miteny nareo raha misy mahaliana anareo a. Femme forte, femme manjany eo, merci beaucoup. Ty a, ino ty? Ty fanasana tarehy a, marque Kiko. Marque Kiko ty a, tsara be. Ohatriny 50 000 ariary fotsiny. Merci beaucoup. 50 000 ariary a. De reto misy déo ho an'izay intéressé. Ny déo a, 30 000 ariary ty a, 25 000 ariary a, de 40 000 ariary. Ho an'izay intéressé de afaka manao JP. De ity a, ino ty? Atao misy zavatra be dia be mihitsy ny reto. Ty fanaovana skincare. Misy fanaovana skincare anti imperfection zao ty zao a, 40 000 ariary. Manana miniature Prada ve hono? Misy Prada ve le teo? Tsisy Prada. Oh, tsisy Prada kia. Rehetra no misy. Merci beaucoup Tahir. Ah, misy kay le miniature. Gasy aloha. 60 000 ariary. 60 000 ariary a, Prada infusion iris ty. Mbola ao ve madame iza moa izy teo? Madame Rahajarmanana. Tiky misy a, misy Prada miniature. Ty ny boîte-ny ty. Zao. Efa hoe parfum pour homme ao a. Tsisy miraharaha mihitsy fa tsy intérêt. E, aiza le parfum? Standard koa ne reto e. Standard koa ty. Le parfum teo, aiza moa le standard teo? Aiza moa le parfum standard teo? Misy parfum pour homme koa ato e, standard, afaka ampiasainareo. Afaka mametraka fanontaniana ho an'izay aime les choses. Ohatrino moa anankiray amin'ity? 40 000 ariary ny anankiray amin'ireo. Coucou ny aina, fa afaka mametraka fanontaniana ho a. Merci beaucoup Mahefa be Nandrianina. De tiky inona kity? Ohatra tonga de nisokatra. Tonga de nisokatra le izy. Fanaovana de mampanino ty fanaovana soin, fanaovana skin care a. Rehefa avy manao skin care nareo manadio tarehy a, de manositra an'ity. Prix an'le violet hono, violet am'le inona ity, de am'le parfum ty mampalefaka hoditra kely. Oui, tsara be le kavinorina. Taiza ny vidiny? Teny amin'ny karana kia. Mamanay nividy an'ity, mamanay nividy an'io tam'izany. Ny prix an'le violet amin'ity ve zany antaninao zany? Jereo mihitsy ny MP avy eo, fa any miresaka amin'le parfum ka. Ito le violet antaninao ty ve? Ty ve ty hoa 40 000 ariary ny anankiray. 40 000 ariary. Dia manaova JP fa aza be fanontaniana hoa. Tena hoe JP violet hoe. Anita Randria, prix parfum. Ny prix an'ity parfum ty a, 40 000 ariary ny anankiray. Ny singany anankiray a. Dia raha ohatra ka mila ny totalité an'ireo rehetrarehetra ireo nareo a, dia 160 000 ariary. Any a. Merci beaucoup Safidy. Coucou Aïcha. Coucou Joanne. Reto koa mbola misy parfum. Ty ve parfum? Reto misy brume miniature io. Victoria Secret ty 95 000 ariary. 85, 95 000 ariary le miniature a. Manja be le maquillage, mba ataovy kokoa za. Tsy manao maquillage aho fa manao blush fotsiny, fa marary ny tarehako. Inona kay ny zavatra manadio tarehy ao? Sao dia misy ao fa liana za. Inona kay ny zavatra manadio tarehy ao? Inona ny tika? Reto zao misy masque a. Reto le masque fatao rehefa le avy manao skin care, dia le apetaka, le hitanao le lasa manao masque lasa mampatahotra iny. Dia ty a, anti imperfection, fanaovana skin care, manadio tarehy a. Dia ankoatran'ity koa misy an'ity a. Misy an'ity Kiko ty. Raha ho anahy manokana aloha, za tena tia marque Kiko be mihitsiny. Sephora anankiray a, dia marque Kiko anankiray tena tiako be io. Manadio tarehy, afaka atao démaquillant, dia avy eo a asiana an'ity masque ty. Io misy marque inona ty marque ty? Rose hono. Raha ohatra hoe hividy nareo a, dia misy, oui, misy miteny hoe nerveuse be hony a. Ieny reto a, nerveuse be mihitsiny a, tena nerveuse be mihitsiny a, tenako anareo miatrika an'ity direct ty. Fa nareo teneniko hoe mametraha fanontaniana, dia tsisy mametraka fanontaniana. Andriamihaja so prix ty azafady a, le masque, prix an'le masque a, 20 000 ariary ty a, 20 000 ariary a. Dia ty a, ty misy mora be a, 15 000 ariary aa. Ty zao a, raha prix Black Friday dia 20 000, 15 000, 10 000 ariary au lieu de 15 000 ariary raha mividy amin'ity nareo. Coucou Adela, coucou ma chérie, courage ery a, vao mipoitra atao amin'ny live-ko ndry. Nirana reraka be le masondry ye, tena reraka mihitsy ny ankizy a, sady za tsy nanao maquillage fa hein? Dia le 20 000 ariary a, 15 000 ariary au lieu de 20 000 ariary satria prix Black Friday. Coucou, coucou, coucou mon amour, coucou Adela. Tena volondriva aky io, non, perruque aky io nga, tsy hitanareo moa le tena voloko iny? Nisy fotoana te andrekako io, tsy tiako be ny tarehako tsisy maquillage. Prix Black Friday a, ty zao 17 000 ariary a, au lieu de 17 ty lasa 15. Dia manao JP fotsiny ho an'izay intéressé. Ty moa firy ty teo? 17 500 a, au lieu de 17 500 dia lasa 15 000 ariary. Ty le lasa 10 000 ariary, ty 15, ty lasa 15 000 ariary ty garni ty. Tsy manao maquillage aky za, tsy manao maquillage am'izao fa blush fotsiny anaovako. Tu es plus forte que jamais hein, ça va passer akia. En fait a, zavatra tena tiako tenenina anareo koa a, raha le zavatra niainako reny, raha reny tena tsy haiko hoe misy tena mazaka an'le izy hoe le niaran'le problème mitovoka amiko zany a, tena hoe respect ho an'ireny vehivavy reny, satria raha ho anahy manokana aloha, hitako tena mafy be mihitsy ny niainako an'ireny a, fa za mbola tsy maty fo aman'aina, fa mbola tia ty, mbola io a, io mbola velon'aina soma tsara. Après a, efa iny, efa raha malala iny a, après zany atrika an'le rupture a, fa mbola velona ihany foana koa, fa tsy hoe zany koa ny andeha afaty anana hoe tapaka lalan-drana na hoe ampavoan'ny AVC ana, fa zay ihany ny ratsy hoe ianao maty fo aman'aina, tonga dia faly be daholo ny olona, faly zany ny olona tsy tianao hoe iny fa lavo dia zany, nefa vao may tena mampitraka anazy zany a. Dia za tena fière mihitsy amin'ny teny hoe femme forte, n'iza n'iza faly, n'iza n'iza tezitra, je suis une femme forte, je le reconnais zay, satria fantako hoe mafy ny zavatra niainako. Manaiky hoe be dia be mihitsy ny manana, samy manana ny fijeriny ny olona, samy manana ny fijeriny sy ny eritreriny, fa za mahatonga na lasa ohatrany hoe s'exprimer amin'izay aho taty aoriana, satria hitako hoe misy zavatra mila resahana e, zay, misy zavatra mila resahana, satria samy manana ny eritreriny ny tsirairay a. Ohatra fotsiny zao a, ohatra hoe bebe anay zao, ohatra ma grand-mère izy zao, ohatra vao nisy an'ireny zavatra seho reny a, dia famille moa tonga dia niantso daholo hoe fa ahoana, fa misy inona eto. Dia bebe anay moa zany a, na tonga dia tonga tany an-trano dia nanontany hoe dia ahoana ozy izy, dia tsy migadra amin'io ve ianao? Azonareo ve le izy hoe fa ahoana moa za ndray zany migadra amin'le izy? Dia zay mahatonga le izy mila hazavaina koa le izy indraindray, fa tsy hoe angina be fotsiny a. Dia efa reny nazavaiko anareo reny hoe inona no nahatonga nanangina, satria za moa zany tsy hoe anaratsy an'le olona niaraka tamiko, le hoe ex-ako, fa misy zavatra tena navesatra be tao a, misy manipulation be tay be tao. Za mahatonga na tena hoe lasa miteny, lasa mamoaka an'le zavatra avy eo, satria tsy mety hoe tsy tsapanareo ny zavatra niainako tamin'ireny a, fa za mahafantatra hoe a mafy a, matoa mbola zakako le izy. Za mahatonga na nerveuse be mihitsy ny eto a. Mahatonga ana nerveuse be amin'ny resaka aminareo, satria samy manana ny fijeriny ny tsirairay fa ny anahy iny choix tsisy nanenenako ny zavatra nataoko teto amin'ny fiainana. Raha ohatra ka nisy zavatra tsy nety dia afaka mbola manarina, afaka mbola mianatra amin'ny fiainana, fa tsy hoe tonga dia maty après nisy an'ireny vidéo ireny dia hoe iny any tonga dia maty, na hoe andeha ny andalana dia misy anakenda hoe ndry mihitsy n'le tamin'le vidéo iny. Tsy nisy nanao an'izany tamin'ny teny andalana, fa ny olona arany manome courage ny olona, fa ao ambadiky ny écran zany le olona tena manao harcèlement sy ny tariny. Fa rehefa tena mandeha ny andalana ianao kory tsy hoe andeha hisitrika ao anaty lamba dia ao dia tsy fo tsony, fa ianao tsy maintsy hivoaka an'io trano io ianao, dia tsy maintsy hiatrika an'le fiainana ianao. Dia le izy natrehako n'ilay be le izy na dia hoe lasa moa zany izy après natrehako milay be foana le fiainana. Za zany mahatonga na malahelo mahatonga na lasa ohatrany hoe lasa miteny an'le zavatra rehetrarehetra en public satria za tena ohatrany hoe tsy nanana andrariny mihitsiny dia zany zavatra zany koa nefa zany tena anisan'ny mampalahelo anahy. Za tena tsy niraharaha ny vavan'ny olona rehetrarehetra hoe ndriky makorelina, ndriky izy zao, ze fieritreretanareo anahy tsy raharahako, fa hoe iny olona tiako iny tiako iny olona iny dia iny no manohana anahy, dia zay ny zavatra important amiko. Ankoatr'izay je m'en tape carrément, je m'en tape, fa iny olona iny ny tena hoe iny zany ny tena tsy haiko hoe azonareo ve hoe za manana olona hoe eo akaikinao zany manohana anao. Dia zay le souci, zay le olana kely tsy azontsika lasa ohatrany hoe manaratsy anazy satria izy nameko fotoana izy na tamin'ireny fotoana ireny name fotoana anazy ohatrany hoe mba tiako zany hoe izy mihitsiny no andeha hoe hiaro anahy hoe aviky chéri na câlin na tsy haiko, fa tsy nisy an'izany, tsy nisy koriny hoe aviky avi mety hoe hafa ny fomba fanehoany an'le izy fa nisy zavatra nampalahelo anahy après za andeha avy niasa za tany am-piasana, tena tonga dia godro io aliko io, tena hoe kely sisany tsy ampitsipaka anahy hoe tonga dia maty teo ny eo satria eritreretinareo ataovy aminareo ny toerana hoe nareo misy zavatra, misy olona mandefa message hoe ahoana ki io vidéo andry io, dia ohatrany ahoana ny réaction anareo? Tena hoe tena tsy haiko, tena j'étais dans tous mes états, tena hoe Andriamanitra fa ino ty? Dia heureusement izy no natsoky voalohany, izy natsoky voalohany. Dia rehefa ao anatin'izany an'izany moa ianao zany dia mipanique, dia nanontany anazy iza daholo nandefasanao an'io na iza daholo nandefasanao an'iny vidéo atsika iny, satria izy natsoky voalohany, satria tonga dia fantatro hoe efa hitanareo daholo reny publication reny hoe samy manana ny miinterpréter zavatra be dia be zany ny tsirairay hoe resaka politika io, resaka zao io ana, fa tsisy marina zany rehetrarehetra zany. Ary za nangina satria je pouvais pas parler, dia niantso anazy fa iza daholo nandefasanao an'io vidéo io, fa misy vidéo ankoatr'izao nge hoa e, le vidéo atsika ohatr'izao zao ohatr'izao. Andriamanitra ozy izy, dia mipanique izy zany, mipanique, dia tsy hitan'izay natao. Za avy eo nody, dia nody aho zany, eritreretinareo eny an-dalana za mandeha moto, mitondra moto zany io, mitaintaina hoe sao dia misy fiantraikany amin'ny fidiram-bolako ty. Dia en plus n'izay le debanay zany eo am-piresahana mihitsiny manazava anahy hoe Nosy Rose ianao ny image-nay justement, miresaka image izy za, nefa ny ary mifoire amin'ny resaka image misy an'iny zavatra niseho iny. Tsisy olona naneritreritra hoe ndriky lova rehefa lasa Nosy Rose ndry amin'ny 2025 ndry tonga dia izy vidéo andry sextape hiparitaka, tsisy nanampo an'izany, fa iainana le izy avy eo dia vita amin'ny miaina an'le izy. Nody amin'izay après dia tena anisan'ny tena alaheloko mahatonga na lasa ohatrany hoe nareo mieritreritra hoe manaratsy anazy fa nody dia je voulais pas rentrer chez moi, fa hoe andao any an-trano, andao any an-tranondry atonika zany, dia au moins zany za mba entouré ny olona rehetrarehetra tamin'ny famille any atonitra, tonga dia raisiko tena hoe famillako. Ny zokony a zokiko. Tonga dia ny fiainako tsisy miafina amindreo e, tsisy miafina. Dia anisan'ny zavatra tena mampalahelo anahy tao anatin'ireny situation reny, za efa tena aboa, tena efa ila tsy ho zakan'ny saiko intsony le izy en fait. Dia nandeha ny fotoana, 3 jours, 4 jours. Tamin'ny voalohany le za vao tonga avy any am-piasana dia nanatrika anazy a, dia tolotra misy azy zao ana, dia mipanika dia eo fotsiny, dia izy koa tsy mahetsika fa eo ambony fandriana, dia samy mifampijery eo. Dia izy tena tsy nahajery anahy, tena tsy hitan'izay natao hoe, tena hoe tsy hitan'izay natao. Dia niaraka izay nandeha tany amin'ny cybercriminalité, dia fanaranaraka telefona aloha ana zany. Dia za tsy no tao an-trano fa tany amin'zareo za a. Dia isaorako anareo a nanolotra anahy tamin'ireny, fa tena hoe ny tena tsara kokoa zany hoe tena hoe tsy hoe mba tsy navelanareo a zany a, hoe au plein milieu de la chute zany a, tonga dia hoe lâchenareo ohatran'izao. Fantatrareo tsara mihitsiny a ny parcours-ko a sy ny fiainako rehetrarehetra, satria nareo ny olona teo a, nareo raisiko ohatrany tena hoe ohatrany hoe famillako, ohatrany hoe zokiko, ohatrany hoe itolotra zany, tena hoe il était tout pour moi, azonareo le izy. Dia rehefa raikitra amin'izay zany le za mipanika amin'izay a zany, dia tsy zakako intsony, manomboka misahotaka amin'izay a eran'ny trano, satria na ny fianakaviako ara, teneniko anareo a, na ny fianakaviako ara ny tena tsy nino anahy intsony avy eo, satria tena tsy nisy réaction mihitsy, tsy nisy réaction mihitsy ny atolitra zany e. Dia niantso anahy fianakaviako hoe: "Lova, aza matahotra," ozy izy miteny, "raha ohatra ka tsy any atonitra iny." Zay ny tenen'le fianakaviako zany. Za zany miandro hoe mba hoe avy any aminy, volonté avy any aminy zany, tena hoe hiaro anahy, parce que si c'était lui a, j'aurais fait autrement zany, tena hoe miaro anazy a. Mety tena tonga de tena tsy rarahako za na tsy tian'olona ara na tsy tiany na tsisy mpitia arany a, tsy rarahako, fa rehefa hoe le olona iny mbola eo a, de zay ny importe anahy, zay foana ny anahy. Za manana loyauté. De teo amin'izay zany a, efa manomboka tsy zakako intsony le izy. De za zany miandry a zany hoe fa arovako indrina, tsy haiko na hanao vidéo na vidéo kely tsotsotra na tsy voatery direct e, satria mety hoe ianao anaty panique zany a, de lasa misy sous-entendu avy eo, lasa ohatrany hoe tafiteny zavatra ianao, ohatra hoe mahita commentaire négatif ianao ohatra, de mety mipanique. De na de atao vidéo tsotra na de atao any, de efa tena hitany mipanika be a. De efa niantso daholo ny olona hoe: "Lova, sao de mba tsy izy iny?" Teo amin'izay ampiparitaka hoe tena manomboka tsy mino anahy hatramin'ny famillako a, lasa tsy même ma propre famille a, lasa tsy mino anahy, azonareo le izy. Ay, andraso aloha fa nerveuse be mihitsy ny ahy. Pause kely aloha vetivety a. Na propre famillako ary tsy nino anahy hoe, azonareo ve mahatonga na an'le midega amin'izay avy eo any anaty commentaire e? Satria nanomboka tsy nino anahy intsony zany ny fianakaviako hoe: "Aza matahotra," ozy izy miteny, "hoe tsy any atoniditra iny," satria ny olona zany miandro daholo ny olona hoe ahoana ny réaction an'le bandy, hoe saraka ve, sarahan'le bandy ve zany le sipa, satria le sipa tena sipa miodina, tsy mérité an'ny atonitra, satria atonitra bandy milay, atonitra bandy tsotra kely eto, hoe nidikizo atonitra sy ny tariny izy. Amin'izay le zokiny e, izy amin'izay le zokiny mantsy anany mahita ana panique eo izy, eritrereto tsara izy. Amin'izay le zokiny atonitra: "Lova, hitandria koa nefany ndry zao any." Sady sadaikatra izy miteny tamiko fa andro alina be tamin'izay satria zany secoué any atonitra, lasa obligé zany secoué anazy hoe: "Mais putain, réveille toi, c'est ta meuf, hein, qui est en train de vivre, hein, l'enfer, et toi, hein, t'es juste là, mais il faut réagir." Zany e, hoe raha za zany tamin'ny place, tena hoe tsy haiko hoe inona ny zavatra mety nataoko, fa tsy ohatry ny zavatra nataony fotsiny nataoko. De zareo zany tsy pora tam'le izy, le hoe i se justifier sy ny tariny. Alors que ny commentaire rehetrarehetra miainga de hoe: "Ndry, mampalahelo lesy le bandy kely, courage ela baina, fa ny alahy koa moa io safidy et tout, safidy ny moa le izy, de inona ny azo atao fa na no adresseo ny tigre lahy sy ny tariny", satria za zany ohatrany hoe tsy mérité, tsy tokony ho ety amin'ny atonitra zany a e. De za mamaky an'le commentaire de tena mahatsapa hoe tena sale zany a eo amason'ny olon-drehetra tany aman-danitra, tsy tena hoe. Après an'izay rehetrarehetra zay nefa ny a mbola zao ihany le teny le zokiny hoe tandriny ndry ozy izy a, ndringe ozy izy sady sadaikatra izy, ndringe ke ozy izy mety ho zakandry le izy e raha indry, satria zany za zany efa azonareo, za zany mahazo anina be dia be hoe: "Ah, makoela manao akanjo fo kely eto azonareo", de fa hoe zay zany le fiainako, de hoe fa normal zany raha zakako le izy, hoe moi zany je suis une pute zany e, hoe zay hoe makorela zany. Fa raha ataonitra ozy izy a no miditra amin'ny s'incruste amin'io resaka io a, eritrereto hoe ohatry ny ahoana ny impact an'le izy a, ny impact an'le zavatra any aminazy mety tsy ho zakany, satria ny fieritreretan'ny olona anazy a tena hoe bandy tena hoe simple sy ny tariny, innocent et tout, de mety tsy ho zakany. De za tsy namaly a, za tsy niteny hoe tao an-tsaiko zany a tonga de nalahelo vao naheno an'izany e, hoe inona tso moa zany ny azavako amin'le izy, inona moa zany fanazavanao omeko hoe ndriky tsisy saina ndry ve za ve ki nataondry anazy, za ve ki efa zany ve ki ny ainako, de nindry mbola mahavita mbola zany ihany ny tenenindry, fa za zany tsy nanazava an'izany e, satria tsapako hoe tsy, ça sert à rien d'expliquer azonareo. Raha mahita an'le situation ny ainana izy de tsy ho tsapa mihitsy, de leoko tsy nanazava. Zavatra teneko fotsiny de hoe zany efa anao tena efa tsy mila tsy ho zakako tsony, fa na hitsoraka etsy ho ary ho aza, raha hitsoraka etsy ho aza, de tena aleoko ary ho a mitsoraka etsy toy izay hiaritra an'izao harcèlement mahazo anazy zao. Zay ny fandehan'le izy vao après an'iny am'izay a hitan'zareo hoe tsy pour tam'le le hevitry zareo a, de iny am'izay ataon'isa namoaka le publication iny. De anisan'ny zavatra nampalahelo ana vao niadiady zay sy izy a, tao anatin'ireny moment reny mihitsiny a, tao anatin'ireny mbola niely be le vidéo, tao anatin'ireny moment reny izy a niadiady zay a, de tonga de supprimeny daholo le sary sy ny tariny, de nalahelo be a. Nefa nieritreretinareo ny fifaliako a hoe zay ny zavatra mba hoe niandrasako taminazy vao nanao an'iny publication iny a, fa tena nitomany a vao nanao an'iny publication iny izy, tena nigogogo nitomany a: "Merci, merci, merci." Pourquoi? Fa maninona mbola miremercier anazy nefa alors que c'était notre vidéo à nous deux azonareo? Satria efa ela loatra ny andrasako an'izy hoe mba hiagir izy, il n'a pas réagi. Gasikely de zay reto mety mitenareo hoe manaratsy a etova misy alaheloko be ao a zao avy afaka zao lasa mamoaka an'le izy am'izao, satria zay lasa tsy niaraka ntsony a, za mbola nila anazy teo a, de izy lasa a mandraky tiany androany. Za tena niteny anazy hoe: "Sauve mon honneur, sauve mon honneur ao a", mais il l'a pas fait, tsy nanao mihitsiny izy, alors que c'était notre vidéo a. Zao nareo mbola misy miteny hoe tsy anareo zany iny, fa izy a raha anareo ve iny, de izy ve de hiaritra an'izany, izy ve de tsy teny, izy ve de tsy teny, izy ve de homenatra ny anazy? Mais il l'a pas fait, mbola niandro foana, niandro foana, de izy: "C'est moi qui va le faire hoa, si toi tu veux pas assumer hein, de za ho any teny." De zay mahatonga na miteny fa tsy hoe manaratsy anazy akory hoe lasa exako izy, de hoe aratsiko amin'ny tany amamonina, misy exprimer fotsiny a hoe zao ny zavatra niainako a, zao ny zavatra niseho tao, de zay. De bref, inona moa zany? Bon, zay reto a, tena bon iny tsy le izy, efa zay le fiainana. Après tonga hatramin'ny hoe ohatra hoe rehefa lasa ry zareo de tsy maintsy. Tsy maintsy mentionnena zany hoe ndriny te tsy ho isy an'izanizy eo any eto mihitsy le zokiny. Ny fiainana za nge tsy nitaraina taminao hoe moi je suis seule dans ma vie, moi je suis orpheline. Za nge tsy nitaraina taminao tamin'ny fiainako hoe mbola tsy nangataka na ny ariary, tsy nitaraina taminao mihitsiny a. Fa après niady zay, de tsy maintsy tenenina hoe ny anay tsy maintsy arovanay ny anay, fa indriny te ho tsisy an'izany, indriny te tsy ho isy mpiaro eo. Ben oui, tsisy miaro satria za tsy be taraina, za tsy mitaraina. Sambany tamin'ny fiainako aho io mitaraina ao amin'ny public ohatr'izao hoe io afa mitaraina, satria za tsy, oui, c'est vrai, tsy misy hitarainana. J'ai plus de, tsy manana dada, tsy manana mama, tsisy an'izaniza a, fa manana zandry a. Je suis bien entourée, afaka miaro ana daholo ny olona, ny namako, manana namana azonareo le izy. Fa ohatrany hoe le izy tonga de misy injustice be. Fa zay de ny pub tsy maintsy mandeha ihany a. Misy promotion be ato amin'ny Bibeauty a, misy promotion be ato amin'ny Bibeauty a. Drasy aloha asehoko ihany fa ny pub tsy maintsy mandeha. De bon, zay fitsaranareo anary reto a, je m'en fous, je m'en fiche. Moi je suis Nosy Rose a. Zay mahafantatra anahy mahafantatra anahy, zay tsy mahafantatra tsy maninona, zay tsy tia anahy afaka tsy tia anahy. Fa za tsy misy zavatra navesatra be tao ary za nangina foana tany, tsy nanome explication mihitsy na nankely arany. Aiza moa le taratasy sasany to? Ay, tonga de aty. De zao arany e. Misy promotion ato a. Io zao nareo fa niakatra 2000, 2000, 2288 io a. Brushing plus faux ongles, faux ongles zany hoe manao pose vernis nareo a, plus pédicure a, 20 000 ariary a. Manomboka eny efa nanomboka tamin'ity semaine ity a, fa mbola misy ny rapitso a sy ny amin'ny herinandro, mbola misy daholo. Mbola afaka mampiasa an'ity promotion ity zany a. De 20 000 ariary fotsiny zany, brushing plus pose vernis a sy vernis a, pédicure sy manicure. De faux ongles, misy faux ongles le izy a, pose vernis a plus faux ongles. De au lieu de 25 000 ariary zany a le faux ongles a, de lasa 20 000 ariary satria en promotion a. De reto indray a, ino ty? 70 000 ariary ty le resaka. Ino ty? 80 000 ariary, 30 000 ariary a, cheveux courts au lieu de ah. Ndraso aloha ity zany, reto daholo zany amin'ny prix a, de lasa ty fotsiny. Sao de aza kely ohatra hoe ity a, raha ohatra hoe ty zany tsisy hoe cheveux court na inona na inona, tsisy hoe cheveux court ty na cheveux, tout type de cheveux zany, de plus an'ity. Manja kely, merci beaucoup a. Bon, oui, nahita ny misy fianakaviany ataonika commande sy ny tariny indraindray, micomprendre anareo a, micomprendre anareo a, satria samy maka ny temps kosa aloha e. Fa ny anazy zao, ny famillako zao tsy mbola nisy nanana ny ataonika mihitsy hoe ianao tena ohatr'izao mihitsy, ianao tena ohatr'izao, satria hoe nisaraka le olona azonareo. Fa le izy zany ohatran'ny hoe tonga de arovana be hoe arovanay ny anay satria anina, de avy eo de hoe indriny te tsy ho hisy an'izanizy eo. Ça se dit pas, ça se dit pas. Tsy haiko hoe takanareo ve le izy. Ny fiainako mitohy foana. Izy zany te présenter. Manaraka tsika manao maquillage ie afi drasy aloha, fa misy promotion be ato amin'ny Bibi a, dia azavain'ity mademoiselle kely tsara fanahy ty le izy. Bonsoir daholo. Iresaka momba ny promotion Bibi atao aminareo za. Tapitra kely aloha le resaka teo fa hiditra promotion indray tsika izao a. Ny promotion atao amin'ny Bibi a dia promotion brushing a plus faux ongles main et pied a no 20 000 ariary a. Araroty reto fa tena mora be a. Ety Andranomena misy anay a. Andranomena, Ambohibao Andranomena misy anay a. Dia aiza le salon misy promotion? Entre An'Ambohibao sy Andranomena hitanareo a, afaka kelin'ny station Jovena a, dia misy an'le mpivarotra voninkazo reny a, dia juste après an'izay, juste après an'io zany misy an'le bâtiment ngeza be a, Iaingo, misy soratra hoe Iaingo, bâtiment grenat, dia ato misy anay. Le tout a, brushing, faux ongles main et pied no 20 000 ariary ny prix-any a, au lieu de 25 000 ariary ny faux ongles main fotsiny, dia 25 000 ariary ny faux ongles pied fotsiny. Zany zao zany dia efa 50 000 ariary ny brushing, mbola arakaraky ny halavany koa ny prix amin'le izy. Nefa ny promotion sady prix de lancement any salon de beauté koa zany a, brushing plus faux ongles main et pied no 20 000 ariary, tena mora be. Aiza nareo ny ahitan'izany? Any. Hitany koa, hitany koa tanana sy tongotra, dia mbola vita koa ny volo a, le tout à 20 000 ariary. Dia zao a, raha ohatra ka misy mi-intéressé anareo reto produit reto a, mety ve zany hoe alefa sary ohatra anaty commentaire le produit, dia afaka manao anao fotsiny ny olona zao a, satria za be resaka be ateto nefa za normalement olona tokony miasa. De zao a, alainay sary le izy a, de makanesa ao amin'ny page ny Pima ny anaran'le page a, na ato amin'ity asiako ihany, ato amin'ity live aty asiako any ve, ato amin'le live asiako any, asiako sary ato a, pardon. De ho an'izay intéressé a, authentique daholo reto a, authentique daholo mihitsy, provenance de France, de afaka eo fotsiny zany nareo misafidy ze tianareo a. Ie, azo présenteko tsirairay daholo, fa le izy koa mety hoe inona zao ty. Ay, tsisy ty. Parfum zao ty. Ty zao sao dia afaka manampy anahy. Ny sérum. Sérum ty. Sérum avao. Ie, tsara be mihitsy ny to marque tony. Ty misy sérum volo. Ie. Ty sérum volo a. Marque Dove ty. Ho an'izay intéressé dia afaka manontany a. Misy manontany ao? 50 000 ariary. 50. Ty 50 000 ariary. Ino ty? Fanadiovana tarehy. 50 000 ariary. Produit iny tsy fantatra. Fa zao a, dia tahenay ao anaty commentaire ho an'izay intéressé a, dia afaka tonga dia manontany ho an'izay intéressé, dia apetraka eo ny prix 60 000 ariary ty zao, 60 000 ariary a, crème fatao amin'ny vatany ty a, dia authentique daholo izy kay, manitra be. Crème daholo reto a, reto asehoko reto. Ty zao a 45 000 ariary. Afaka micommande, afaka manao JP nareo a raha intéressé. Parfum, eau de parfum ty a, La Rive Isabelle, de ty a 60 000 ariary. Manaraka tsika manao maquillage, manao lèvre maquillage ho an'izay intéressé. Ty a Fleur Noire parfum, ohatrina moa prix? 65 000 ariary a, authentique daholo. La Source Petite Fleur parfum a, La Source Petite Fleur ny anaran'le izy a, c'est à 50 000 ariary. Ho an'izay intéressé a, de afaka tonga de manao JP. Ie, efa io mentionneko io amin'le description io ny anaran'le page a, Pima, ao amin'ny Pima. Hey, ty tonga de mihaja be. 50 000 ariary ty a, Divine Idole io, 50 000 ariary. Chloé a 210 000 ariary, authentique daholo a. Ho an'izay intéressé dia ao amin'ny page ny Pima a, ao amin'ny page ny Pima afaka commande. Ty zao a 180 000 ariary, Coach New York. Hein? Ay, raha ohatra nareo ka manao achat androany a, dia misy an'le prix Black Friday. Hein? Ie. Ah. Mihena zany le fihenam-bidy a. Mihena le izy raha am'izao nareo no mividy. Androany ihany ve sa androany ihany ny prix Black Friday? Hita. Le skin 1004 ve azafady ity? Afaka mahazo prix an'le pack voyage ve? Aiza zany? Io misy micommente le am'le ao amin'ny TikTok ve? Afaka mandefa message zay olona tsy naharaka anina, zay tsy naharaka sao dia ity zany. Hein? Inona le pack voyage sao dia ity zany? Ah, tsy ty skin pack voyage hono. Aiza ki zany? Ha? Aiza zany? Ito. Ity. Afaka mahazo prix an'le pack voyage ve? Aiza zany? Ty. 150 000 ariary. 150 000 ariary. Reto zany ny composant rehetrarehetra. Le no présentena ihany. Inona zany ty? Skin care. Skin care ty a, dia reto avy ny ao anatiny. Anaky 5. Anaky. Dia inona koa afaka manontany raha misy mi-intéressé anareo a? Raha mividy zany nareo androany a, dia mihena le prix an'le izy. Ty zao a, lasa 15 000 ariary. Mihena daholo ny prix an'le izy raha ohatra nareo androany mividy. Dia aza matahotra fa alefanay. Ie, ilay sentela io ty io 150 000 ariary ny io, 150 000 ariary. Dia afaka tonga dia manao JP a, afaka tonga dia manao JP raha intéressé. TikTok moa ty ray ty, TikTok ty ray ty. Dia ankoatr'izay koa misy body lotion ty, 80 000 ariary ao, fa alefa ao amin'ny anina daholy a, alefa ao amin'ny commentaire daholo le izy a. Dia afaka tonga dia manontany direct nareo a, miditra ao amin'ny Pima, ao amin'ny page ny Pima. 80 000 ariary koa ty, misy karazany anankiroa reto. Dia ty zao a, 80 000 ariary. Raha ohatra zany mividy izy androany, dia lasa ohatriny lasa 75 zany an'izay intéressé. Ary ty iny tena feno zavatra tsara be dia be ato a. Fa raha mi-intéressé anareo le izy a, dia ao amin'ny Pima, ao amin'ny description ao ny mentionneko le page zareo, dia ao nareo no miditra. Dia zay, inona daholo izy mbola mila présenté? Dia hofaranako ngamba ny live a, averena kely le anina e. Manasa anareo hi-s'abonner amin'ny page a, raha misy mi-intéressé anareo a. Authentique daholo mihitsy ny ananay, ny produit anay a. Dia hiezaka zao raha ohatra ka misy ny intéressé anareo teo, satria Black Friday androany, dia mihena ny vidin'le izy. Ino ty zany? Misy promotion pack mariage et fiançailles a, cheveux avec pose diadème a. Reto avy zany ny anina, y compris ao anatin'le izy a: cheveux avec pose diadème a, make-up avec soin du visage a, dia pose vernis permanente avec ou sans faux ongles plus déco. Dia fanampiny kely a, peignoir personnalisé offert, mahazo peignoir kely zany a. Dia tête de cortège avec déco floral, raha hanao mariage vetivety zany ianao, dia mahazo tête de cortège comme ça fotsiny raha makato amin'ny Bibeauty. Dia 250 000 ariary zany rehetrarehetra zany a, au lieu de firy ty ohatrany izy ty? Au lieu de 500 000 ariary. Araroty dia misy te hanambady rapide be, vetivety, atao amin'ny Bibeauty a, entre Anandramena sy Ambobao, mora hita kely, bâtiment ngeza be menamena io le izy a. Dia misy hoe haingo eny etsy ambony etsy ay. Dia reto koa mbola izy. Dia averiko kely ty a, ahoana moa le fanazavany an'ity teo? Averiko kely ty promotion farany ty, tena be anina be a. Promotion a, brushing a, faux ongles à main et pied a, 20 000 ariary au lieu de 25 000 ariary a ny faux ongles à main fotsiny a, 25 000 ariary a ny faux ongles à pied fotsiny a, 30 000 ariary a ny manao brushing ny cheveux court a, hatramin'ny 70 000 ariary, 80 000 ariary ny très long. Dia araraoty reto fa mora be, 20 000 ariary ny rehetrarehetra. Zany hono. Dia manentana 20 000 ariary zany zavatra rehetrarehetra zany. Dia manentana anareo a hi-s'abonner amin'ny page ny Pima a, dia hi-s'abonner amin'ny page ny Bibeauty a. Dia araraoty zay offre zay a, zay promotion zay, satria mbola maharitra hatramin'ny semaine ambony zay promotion zay a, le teneny teo. Zany hoe mitondra zay vola zay fotsiny zareo dia mahazo an'izany rehetrarehetra zany. Ie, 20 000 ariary fotsiny, 20 000 ariary fotsiny entinareo dia manja be nareo mody. Ok, fanontaniana farany ho an'izay te mbola nytany efa andeha hody amin'izay. Zay e, zay, tsisy tsony. Ao fa alefanay ao amin'ny commentaire daholo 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 a zay zavatra mi-intéressé anareo. Efa niteny ie zay a, efa reo napetrako ambony reo a ny page a, dia abonnez page Mipima sy Bibiouty a, dia atsika mikarakara vatana. Za matetika makato fa te hahita anareo zay. Babay daholo a, tsy miverina amin'ity resaka ty tsony a, fa tena hoe je reviens plus là-dessus zany a, fa close iny resaka iny a. Dia zay fitsaranareo anahy reto a, na hi-comprendre anahy nareo na tsy comprendre anahy, je m'en fous, tsy raharahako mihitsy, fa zay le fiainana dia tsy maintsy iainana, tsisy hoe manaratsy aniza na iza na inona, fa samy zay ny zavatra niainana atao a, mety tsy niainanareo le izy a, niainako mety tsy niainanareo a, fa nareo moa afaka miteny zay tianareo foana ihany. Dia zay, bye bye daholo, bye bye daholo, bisous.